Atolotry ny Tapa-porohana Production ho anao izao. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Bombona Barony. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meza, Njaka Ranirina. Miaraka amin'i Nirina Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Leroba Razafirazafy. Mandrindra ny La Vidéo Production, Iarinaivo. Manatontosa, Tapa-porohana. Andro fahatelo. Angaha dia tsy nijery lalana tokoa ialahy ry Setra no nianjera? Tsy nifaka teo amin'ny tohatra anefa ny tongotro dia nirona. Ahitana tao ambony tao angaha rehefa lasa e? Sao dia tsy naraha tokoa ary ialahy io fa fetsifetsy fotsiny e. Ah, zao lesy izay marina. Araka izay koa dia marina izany. Somary nahamonamonainga teto aho raha teo am-poan'ny fanalana azy dia eo aza ihany ity mandainga ity ka. Tratran'ny marina ny akama dia tsy mahateny a! Eny e! Manja kosa aloha ilay sipa kely saingy ity tongony iray malemy sy ny tanany havia mibonkona ity no indro kely a! Ny tena fitiavana koa angaha moa ry Tiavo no jerena kilema izany e! Za hono Raseta? Eh! Aleo tsy miteny intsony fa ho vizana eo. Tsy haiko izao dia ny fanandramana manaraka indray ko. Nefa ve dia ho atakalo vehivavy ny fahafinaretana azo avy amin'ny hakanton'ny natiora e? Hitsangatsangana sy hiala voly ange no nandehanana taty fa tsy hijery sipa e! Gaga ny sasany aho lesy ka! Tena nahafinaritra tokoa ilay totohazona ilay toerana taty e! Mahatezitra dia tsy mandoaka. Ho andro iray izay no lasa. Fa mba handeha amin'izay kosa angamba i Vola ampitso e. Lasa ahoana ary Monsieur Setra a? Ohatray. Toa mihenahena fotsiny le ty e. Hein? Reto koa miteny foana. Nefa toa misy feo mibitsibitsika amiko izany. Feo an'iza ary? Mamaky boky indray i Miafina. Fa boky inona loatra le tsy vakin'lah iny e? Aleo lesy tonga dia alaiko ahitantsika ze mahavariana azy eo e! Rehefa miteny an'lisa anie fa boky saro-pady iny e! Aiza ity no nahitan'lah an'ity e? Eh! Tsy iny lisa no ilazako fa hitako teny amin'ny arabe letsy iny e! Fa angaha moa ialahy mahay an'itony teny itony e? Ampidinadinina ve lesy e? Tsy ho haiko e! Tena hain'lah tokoa ve ity re sa za fotsiny vakian'lah ity e? Vakio fotsiny fa aza ampiharina raha tsy te hahita loza ialahy a! Raha izao fonony ivelany izao fotsiny mantsy no jerena dia boky saro-pady tokoa ity na dia tsy mahay an'io teny vahiny io aza aho. Fa jereo fotsiny itony sary mampatahotra sy mahatsiravina itony ange e! Tena sary mampatahotra daholo tokoa lesy izany e! Hum, io ny bokin'lah ka! Efa tenenina. Te hanofy ratsy amin'io aho. Tena tsy mahita atao mihitsy anefa izy roalahy ireto efa olona hafahafa. Vao mitady ho rendrika dia ohatran'ny mahita zavatra ihany ny eritreritra. Sao dia mba misy zavatra hafahafa tokoa ary ao ambadik'izao fanandramana ataoko izao e? Izay indray ilay fambara ny fahatongavan'ilay fanahy. Tena lasa matahotra aho. Fa iza nefa ianao raha tsy mahadiso e? Zitra, miresaka aminay nga ialahy zany e? Hein? Zany ve? Koa izany ny fanandramako ireny dia mitovy amiko izany zavatra lazainao izany e. Ka afaka mifehy izay tiako hofehezina aho. Mifohaza ialahy mba hahita ny zavatra hitako e. Aza miteny mafy a. Ahoana ry ity a? Jereo ialahy. Jereo sitra fa miteny irery na miresaka amin'olona tsy haiko e. Sao dia mbola tsy adala tsy ny zaza izany e. Ohatran'ny romotra be anie ilay zaza izany e. Iza? Iza? Zay. Zay fa tonga saina. Inona ary ilay malesany e? Nanofy ratsy ialahy. Sa ahoana fa tena tsy azonay e? Mampanahy ihany ny fihetsik'ialahy sy ny fitenin'ialahy teo a! Inona no ataoko e? Marary tokoa ve ialahy ty ry Setra? Tsy tadidin'ilahy mihitsy ve ny zavatra nataon'ilahy teo? Fa niresaka tamin'iza izany ialahy teo e? An! Tsy niresaka tamin'iza na tamin'iza izany aho ka! Fa za tondrahan'ny isan'ny rano io vao taitra. Akory be aho. Tsy nanofy mihitsy. Tsy niresaka hoe niresaka tamin'iza. Fa mijery fotsiny izy roa lahy. Ary matahotra hafahafa izany izy roa lahy. Fa nanenina tokoa moa za izany teo e. Nanenina aho ilay mandry zalahy indray. Tsy maninona tokoa ialahy ry Setra sa hanatona mpitsabo any ampovoan-tanàna isika dia mbola maraina be ny andro a! Efa hoe tsy maninona aho. Ialahy koa ve tsy mino an'ahy mihitsy e? Ka inona fotsiny ary izany ny anton'ireny fihetsik'ialahy ireny e? Sa mampatahotra anay fotsiny lahy? Aa! Tsy haiko hoe handohalika eto anatrehanareo mitsam mihitsy ve aho vao hino ahy isany e? Tsisy zavatra tadidiko anie izay zavatra notantarain'i isany e! Tena marina izany ry zalahy fa tsy mandainga aho. Ok ary e! Mety hoe nanonofy niresaka tamin'olona ialahy fa tsy tadidin'ilahy ilay izy a! Eh! Mba tsy eritreretina zavatra hafa aloha dia andeha izay ny andraisantsika azy e! Eh, ka ahoana? Hiaraka aminay amin'izay izany lahy sa mbola hijanona hampiresaka an'i Soa eo ambony eo? Adinon'i Haja angaha? Bebe mihitsy ange no nilaza omaly fa entintsika i Soa androany e! Ah, dia zareo ve no mijanona ato raha izany? Ah, aleo zalahy Miaraka aminareo mba hinoanareo fa tsy marary aho. Efa vonona tsara daholo ve nareo e? Efa reto daholo ny fitaovana rehetra ilainay sy ilaintsika e. Ay, dia samia ary mandray amin'ireto entana ireto nareo tovolahy ireo. Tsy mody atoandro mantsy tsika androany fa any an-tsaha any amin'izay toerana tianareo aleha misakafo. Dia inona izany no hohanintsika any ry bebe? Ah, misy fotsimbary ao ah. Dia ireo henan'akoho efa nandrahoiko maraina be ireo. Ireo entana asehoentinareo ireo ange izany e! Fitaovana ireny nataontsika laoka maraina teo ireny. Sady varotra koa matavy tsara no ao a! Ah, mahafinaritra mihitsy izany feo latsaka izany a! Eh, ndao amin'izay ary andeha raha tsy misy zavatra alaina intsony e! Hidio tsara io trano io ry Soa a! Dia ary atsimo kady ery izay no miandry an-dry a! Tonga dia afaka mandeha nareo telo mianaka e! Mbola misy zavatra kely alaiko izay. Indreo izao ny fahaviziana tsamotsamo mihitsy. Tandremo fotsiny sao dia adino anjara entan'lahy rehefa mandeha ialahy e! Hay! Nareo ireto koa rakizy raha hitanala a! Atao setrina koa izay sokilemana io ka! Ireny mifanalanala ireny mihitsy ange ry bebe no tena tsy ifankafizanay telo lahy e! fotsiny ny varavarambe. Mbola reto daholo koa ny entan-dry zareo. Le entina any an-tsaha. Ohatra e! Toavina! Fa misy inona e? Loza! Loza no hitako tany e! Fa misy inona anako? Aza mampitaintaina ahy re ianao e! Ndao hody haingana aloha tsika e! Ajanony ajanony eto ireto entana ireto sa. Tsy nahafantatra mihitsy fa nilefitra sarin'ny soavaly tapa-kofehy izany anaka. Fa maninona re le bus ry Toavina sy Hajo ô? Maninona? Samy tsy misy mahafantatra tsika izao ry bebe a. Izao aho vao nahita olona mitsiditra sy miaka voamaso tahaka an'izao. Aleo ihany aloha tazomina roa lahy toy izao izy fa ho hita eo ihany izay tohiny. Loza koa izy, tsisy mampijanona an'ilay fiankiry an-dry mihitsy ny fihetsika ataon'ny olona rehefa sendra misy olona voany ohatr'izao e. O reto a! Zaza mitondra vohoka ange io mitsikasikasikasina amin'ny tany io e! Dia inona ry reto ny atao a? Inona? Zay ka! Zay kosa fa ny miara-mijanona ry zareo. Dia inona izany no atao manaraka? Soa! Soa! Tsy maninona be ry retsy e! Ohatran'ny tsy mbola tonga saina tsara ange izany ry bebe e! Ka akao rano re ry anakisany azafady indrindra ô! Haingana re e! Setra! Setra! Ao tsara ve lahy zany e? Ahoana e? Ireto aloha ilay rano e! Zinga roa mihitsy ireto. Ampisotro lahy soa fa za mikarakara an'i Setra. Ao, ao letsy e. Sotroy aloha ity rano ity ry Setra. Sotroy letsy fa aza mihivingivina eo lahy. Mahasoa an'lahy ity, ao. Bebe. Toavina. Velona ihany ny zanako ry reto a. Velona ny zanako. Soa tsy maninona ve e? Fa tokony haninona ary bebe? Hay, mandevilevy be ny vatako manontolo. Fa nisy inona teto ry izy dahy a? Rasoa, mialohan'ny andehanantsika dia tsara aloha raha mamerina kely an'ilay fomba tsika Soa. Araka ireny efa notantaraiko taminao ireny e. Tombontsoa maro ange no azontsika raha arahantsika tsara izay voalaza anaty boky io e. Ka sao dia ela be ka mahalasa saina an-dry zareo fa. Ezahantsika velona foana koa ka. Fa mampino tokoa ve izany hoe azo averina ho toy ny tsy manam-pinoana ireto tanako sy tongotra kilemaina ireto raha manaraka an'io boky io isika? Dia boky inona marina moa io e? Eto no atao hoe boky tsiambaratelon'ny fiainana e! Olona vitsy eto an-tany ho'a no manana an'ity. Dia ireo mpanankarena rehetra maneran-tany sy ireo mpanao fahagagana koa izany ireo an! Afaka manafotsy ny mainty ito. Ka izay kileman'ny sinoa koa ve dia tsy ho vita ny hanasitrana azy e! Araka ny efa lazaiko an'i Souris. Ndao ary te handramana raha marina tokoa e! Izao ary. Ohatran'ny mahazatra ireny an! Mitandrina efa nolazaiko anao ireny. Dia io efitra kely io an no iasantsika. Ka ndao ary hiditra amin'izay fa zara aza tsy misy olona ao. nataoko akaiky amin'ilay mora raisina ireto fitaovana ireto ka ho vita vetivety ity fampiharana manaraka ity ka mifanitsy tsara amin'ireo fitaratra ireo e. Tsy misy zavatra tokony hataoko ve? Aa, mipetraka fotsiny Soa. Izaho ihany no manao ny zavatra rehetra. Tandremo sao matahotra eo ianao Soa. Zay. Zay. Indro manarokaloka anaty haizina indray. Marotofotra be setra. Ohatran'ny hoe mitsingerina izany ny fihevitro ny tenako sady tahaka manetry. Izay vao tadidiko. Inona ry soa? Tsia. Tsia. Tsy misy n'inona fa. Angaha moa misy fadifady aty ry bebe? Hum! Tsy misy miteny an'izany ny ray aman-dreninao ary tsy mbola nisy zavatra nahazo anay teto raha hoe misy fady tsy voatandrinay. Dia mahagaga izao zavatra izao ka. Eny ho'a. Izao dia samy matory be tsy mahare izay ambonin'ny tany ry zareo. Fa jereo ity Soa. Ary ohatran'izao koa ny torimaso misetra ao ambany ao. Ah! Ary sao dia mba nisy olona namono ary ry zareo e? Angaha moa misy olona manao an'izany aty e? Ny maha trano mitokana azy dia tsy mampaninona ny mpisokatra ny manararaotra ko. Sokatr'olona koa nge no nahabevohoka an'i Soa io e! Zany an? Mba tantarao ery bebe e! Zao e! Fahazarako ny manajanona azy irery ato an-trano rehefa any an-tsaha. Indray andro anefa, araka ny fitantarany, dia nisy olona niditra an-keriny fotsiny tato an-trano. Efa tonga teo am-pidirana an'ito varavarana andriny ito ny lehilahy iray mamin-java-mahadomelina avy any amin'izay nalehany tany. Ary tonga dia... Eny e, fantatrao ny tohiny anaka. Sao mba olona efa mahalala ny fijanonan'i Soa ato kosa izany e? Tena hoe tsy vitan'olona avy ety mihitsy hoy Soa fa tandrenivohitra. Ee, variana kely tsika fa andeha hijery ny sakafontsika hariva aloha anaka ô. Natolotry ny Mpitafaforohana Production ho anao teo. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Bombona Barombi. Novelomin'i Mary, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina sy ny mpiara-mianatoandro. Nandray feo i Rova Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika Miarinaivo. Nana Fitosa, Afa-porohana. Mbola hitohy.